Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 31 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma voalohan'ny volana novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrify rahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona bobaomby. Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahoany, mety arahin'orana tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo any amin'ny tapany andrefana manomboka ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra ary tratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny ilany atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra manomboka ny alina. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vinanandro, hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahoina mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.